Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Le JT amin'izao fahinana amin'ny roapolo ny volana janoary izao hialana tsiny indrindra ny fahatarana eo amin'ny fanombohana noho ny olana ara-teknika efa mila amin'izany amin'izao fotoana izao ary dia manasa antsika anaraka ny Le JT ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Nitondra ny heviny mahakasika ilay famelabelarana izay nataon'ny filoham-pirenena omaly mikasika ny fisandratana 34 ny mpahay toe-karena iray. Misokatra nanomboka androany kosa ny taom-pitsarana ny taona 2024 ity. Efa mikiarbaolana miaraka manoloan'ireo trangana fakana-kera ny teratany karana ny masovon'izy ireo eto Madagasikara sy ny mpitondra eto an-toerana. Asipamboarana kosa amin'izao fotoana ny fonja Benito Amasina izay rava ny rivodoza ava farany teo. Mampitaraina ny mponina eny Ambotrimanjaka ny faratsian'ny lalana izay mampitohy ny digue maingy eo amin'ny ara-malagasy ka hatrany an-toerana. Azo vahana raha ampitsy tontolo andro ny horonan-tsary 3D eny amin'ny plaza Ampeflo. Ampifaliana taky ny mahazatra tompoko kilasy tompoko vavy no iarabana antsika tsirairay avy manaraka ny Le JT amin'izao takariva izao. Ao anatin'ny tapany faharoa indray koa sika dia resaka ny hetsika ara-kolontsaina izay ho avy atoato misy ihany koa ny hafakely sy ny oyanao ny tapany voalohany itondranay Sisone Andrenirina ireo vaovao maro samihafa. Sardine Atlantique disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente Iverenantsika kely mahakasika ilay famelabelarany filoham-pirenena Rajaonarmampianina ny fisandratana 34 izay natao omaly. Taorian'ny ny famelabelarana nataon'ny filoham-pirenena Rajaonarmampianina mikasika ny fisandratana 34 fandaranasa ho fampandrosoana ny Madagasikara dia nanokana fotoana namaliny ireo fantaniana vitsivitsy izy omaly teny amin'ny lapam-panjakana Iavlo nandritra ny fankalazana ny faha-efataona nanova ny fianianana itondrana ny firenena ny bantoerana moa ny voalaza ny vina taona 34 fa nisy ihany koa nefa ireo resaka politika mamintina ny fizotriny ity fanadiadiana entiny andro lalaina Andriamasy Kasa mbola manana amintsika ity. Ratsaivina dia tanjon'ny filoham-pirenena Rajaonarmampianina ao anatin'ny vina 34 fisandrata Madagasikara ny asompotra antsika teny Ivon-Dramasina Indiana ny ampiroboroboana ny indostria ny atompon-dakatsika amin'ny ekonomia manga avy amin'ireo vokatra andranomasina ny andranantsika ireo vokatra tsy fahita maneran-tany sy miavaka ny andrano ireo vokatra avy amin'ny arena kibonitany sy vatosoa sarobidy ary ny avoalohany antsika amin'ny toerana masitona mpizahatany betsaka indrindra. Sehatra fito no itodian'ny asa anatrarana andreo dia ireo fambolena hoenty mivelona ny fahaiza-mitrandraka ny vokatra amin'izany ny jonsy arena andranomasina ireo sehatra ny indostria madiniky ny arena kibonitany ireo vatosoa sarobidy ary ny sehatra ny fizahantany. Ny antso ireo sehatra tsy miankina ny filoham-pirenena tamin'izany satria taoriany fanadidina tao dia mino sy mananteny ireo sehatra tsy miankina mba handrainy andraiky ny ampandrosa Madagasikara ny 20% ny malagasy. Karaha ohatra mahazo laka ny secteur privé mahazo les mesures incitatives nangatahan'ny présidentsime ohatra dia mahazo ataoko hoe mahazo ny incitation rehetrarehetra mino ahy nareo. Je pense que oui, c'est bien justement de penser dans ces termes-là qu'on est un pays qui est quand même dans un état, on vient de loin,
Il parlait lui-même du PNB qu'on avait il y a quelques décennies et maintenant quel PNB nous avons. Donc que l'État, que les gens qui sont au niveau de l'État pensent à ce qu'il faut absolument qu'ils aident le secteur privé à développer le pays et qu'eux viennent en tant que protecteurs, comme il l'a dit, nous faciliter les choses, etc. dia ny fahaizany koa manangona ny hery velona rehetrarehetra mba hanampy anazy zany irahina ao anatin'izay fanatanterahana ny leviny izay. Resy lahatra ihany koa ireo mpanao politika ka na tsy nanao fanambarana mivantana azy izy ireo omaly dia tasotra tamin'ny endrika izy ireo liana tamin'ny famelaberanana sy nitehaka tahoriana izany. Tsara dia mizatra azo tenaina izay mandrosan'izao ny asa mandrara ampandrosoana firenena matoky ny fijoroan'ny président de la république anatanteraka an'izany amin'ny fividianana manaraka zay. Nisy anefa ireo mpanao politika no mbola nandrangaranga ny sakana avy amin'ny tsy fahatanterahany fampihavana-pirenena. No azavainy tabery Andriamanantsoa avy amin'ny CRN nandritry ny lobary andasy io omaly io fa tsy afaka mpandroso a Madagasikara isika raha tsy tanteraka ny tena fampihavana-pirenena. Namaly izany filoham-pirenena fa efa nanao ny ezaka sy mbola vonona anao izany izy. Zangy filoham-pirenena voalohany nanao hoe tsaitsy voavoaka ao analavana boribory ny filoham-pirenena taloha inona tamin'izao zay. Tamin'izay izy ohatra ny filoham-pirenena anaiky fa manana raika filoham-pirenena. Ohatra ny filoham-pirenena anaiky fa misy tsy mety amin'ny firenena dia anaiky izany ary tokony ilazy izy fa nanana tao anatin'izany tsy misy efanao izany filoham-pirenena. Dia zantsika izany avy ny fampasona firenena hoe atao azany zay zavazay fa ny ompotony efa toerana normaliste zany atao zay toko filoham-pirenena dia lazanao fa anoy am'izay anao am'izay tsy nala am'izay fa izao tsy sankanantsika koa zay anao ezaka amin'ny fampasona voalohany ary anao ezaka ao anatintsika zavaizay dia renaissance retenefo. Ny antso ny finiavan'ny tsirairay ihany koa ny filoham-pirenena Ery Mampianina ny andrana sy nitaky ny fiarahamentana sy fiarahamezaka satria dinga anatrarina vina 300 fitsandrata Madagasikara ny fiezana ohatra mendrika exemplarité sy ny tsy fisafidianana fa tsy zay mendrika méritocratie. Ny fampianatra azy ny filoham-pirenena amin'ny mampianatra azy ny filoham-pirenena ary any mampianatra azysika amin'ny resaka hoe méritocratie to place gafy zao mahafinaritra anareo rehefa mitodika hoe filoham-pirenena fanazakino faneanareo nandraikitra tsirairay avy misy anareo reo dia manandraikitra apiatra ny méritocratie. Méritocratie tsy fampidirana tasika fanjakana fa méritocratie moa dia tafiditra amin'ny mpianatra zay vidina amin'ny sefa-pianarana samihafa. Amin'ny sefa samihafa méritocratie fa tsy hoe eo misy etra ray ministre na premier ministre na le manakakeka an'izany hoe méritocratie fa tsy etra rehetra no ilana mpiarina ny méritocratie. Tsy ho tanteraka nefa izany raha tsy miara-manaiky ny rehetra fa tsy lalana intsony ny fambolena krizy eto amin'ny firenena satria raha araka ny fanadina tao dia nitotongana lalina tokoa ny toe-carré Madagasikara taorira ny krizy ny fandimby ireny. Pour terminer et pour qu'on puisse ensemble avoir les yeux rivés vers l'avenir, je vous invite à dire avec moi et une seule fois envisage plus jamais ça. Et je vous remercie. Fahateboka maromaro no hitarafana ny fahasalaman'ny toe-carré eo amin'ny firenena iray ary teboka iray amin'izay ireo fiakarana agarena faobe izay raha nivina ny filoham-pirenena dia ampitomboina 3.5 eny. Naka fotoana lavitra ny filoham-pirenena Ery Mampianina tao anatin'ny fisandratana 30 satria mbola maro ny lesoka tsy ahafahana miroso avy hatrany amin'izay fandrosoana izay manazava misimisy kokoa izany ny tafanirany Rindratahiry sy Doda Rajarinjato tamin'ny mpahay toe-carré Patrick Randriamizata.
mila hainy fanjakana tsara zany tatana le indicateur macroéconomique ny fivoaran'ny toe-karena eto amintsika zany tondro misy tondro anankiefatra izay dia ny resaka vidim-piainana ny resaka fivaovan'ny sandam-bola taux de change ny resaka fivaovan'ny vidim-piainana dia ny fiakaran'ny arikarena faobe. Hatreto aloha dia mbola eo am'larina fahadimy amin'ireo firenena manitra indrindra eran-tany Madagasikara. Tsy mbola misy fiatsarany filaharany taoriny antotany sy navoaka ny tahirom-bola iraisam-pirenena tamin'ny taon-dasa na izany na tsy izany misy fiovana eo amin'ny fandrosoana ara-toe-karena na dia tsy mivantana aza ny fiantraikany eo amin'ny vahoaka mandeha amin'ny ambaratonga an'izay fiantraikany firoborobona ara-toe-karena izay raha ny fanamariany baitoe-karena. Ijerintsika itodika kely tsika tao anatin'ny atao hoe 4 taona zany dia mijery ny courbe de croissance tsika dia miakatra foana ny tondro omen'le izy. Olo anatin'ny fiaingana tanteraka ny fiarenany sehatra isanjokajiny eto amintsika raha nambaran'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Ondieny. Ho azo tratrarina ary ve izany ny vinanapetrany ao anatin'ny 10 taona dia ny fisandratana 34. Eo am-panomanana n'le fiangana makany amin'le vinalavitra iny izy. Tokony isy zavatra marobe iaraka amin'ny fiakarany iaraka amin'le fiakaran'ny toe-karena io ngavana any amin'le hoe $10. Mba toerana nandritra ny famelabelara-kevitra nataon'ny filoham-pirenena omaly ny lafin'ny ara-toe-karena sehatra izay miankina betsaka amin'ny firoborobon'ny famokarana, ny fampananana asa ary ihany koa ny fahaiza-mitantana. Feo amin'ny lafim-baovao hafa indray kosa dia nisokatra nanomboka izao ny tao-pitsarana 2024. Mila mpitsara marina mendrika sy mafiorina ny firenena hoy ny ministry ny fitsarana ary naverina mafisina teo anatrehany filohan'ny repoblika Rajaonarimampianina Androany fa voninatrany ny fitsarana anao izay rehetra azo natao amin'ny fampanjakana ny tany tandalana. Notsipian'ny filoha nandritra ny lahateny raha teo fa fanohitra ametrahany izay tany tandalana izay ny fitsarana ka tokony iainga avy amin'izy ireo ny fanajana ny rafitra napetraka. Rindra tahiry sy doda raha janjato no mitatitra antsika ny vaovao. Somary navaivay ny fanenjehana sy ny fanakianana ny ministeran'ny fitsarana tamin'ny taon-dasa mbonandrehitra hevitra ny tokony hanajana ny foto-kevitra voizin'ny tany tandalana dia ny fahaleovan-tena izay fitsarana izay. Mengevy amin'ny fitandron'ireo mpiasa rehetra ho amin'ny asin'ny asany no afana mahazo ny fahaleovan-tena hoy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Zava-dehibe loatra ny tokony kajian'izy ireo ny anarana mahampitsara azy satria izy ireo no taratry ny fampanjakana ny lalana velona tsy mitanila na amin'iza na amin'iza. Mijoro na maivay araka nefa fantatsika ireo fanakiana maro samihafa izay natao aminareo mety misy mary mety betsaka ny tsy marina ihany koa fa izao tsy ny hafa no andrasantsika lazy hoe tsy marina na mety zany fa izao ianao no mijoroa eo amin'izay fahamarinana tokony ananana eo amin'le fahitsina tokony ananana eo amin'ny faindrena izay tokony ampiasaina eo amin'ny fanatanterahana ny asa miandro satria izay nge le fitsarana fialofan'ny malemy ny fitsarana tsy miangatra ny fitsarana tsakan'ny fampiarana ny tena lalàna ny fitsarana ary fitsarana ihany koa zay andrasana mba hitondra izay fisandratana eo amin'ny firenena izay. Zava-dehibe ihany koa nefa andan'izay ny fanajana ny rafitra misy ireo mpiasa-panjakana rehetra no tokony voafehy ao anatin'ireo rafitra ireo ka tsy tokony latsa-danja amin'izany ireo mpiasan'ny fitsarana rehetra mba hahafahan'ny vahoaka manaja azy ireo sy atoky ihany koa. Misy ny lalàna izay mipetraka ao ampiaro ny lalàna iaino ny lalàna misy tsy mbola dia tena hitako tsara aloha le fanasaziana samihafa ao anatin'izy iny fa dia miatra amin'ny mpiasa-panjakana rehetra ny code de déontologie ary inoko fa manana manokana ianareo ato amin'ny fitsarana anisan'izay voalohany ao anatin'izany dia ny fanajana ny ambaratonga-pahefana zay misy ary tafiditra ao anatin'izany zay voalazanao teo lay fanajana lay secret zava-dehibe io tsy ambaratelo io satria dia mety mampikorotana raha zavatra fenina anao sehonao ampahabe maso
raha zavatra tsy ambaratelo ny asa no olazainao amin'ny hafa rehetrarehetra inona intsony no asonareo ny asontsika eto amin'ny firenena. Taona vaovao ary fiaingana vaovao ny taona 2024 ho an'ny ministry ny fitsarana Rasolo Elise Alexandrine. Zava-dehibe ho an'ireo tokony andraikitra isa tokony ao amin'ny ministera tantanany ny tokony hanajana ny zon'olombelona, ny tsy fijerena tavan'olona, ny fanaovana ny asa ao anatin'ny fahitsiana tanteraka ka von'ny izy ireo anavao izay fanamby izay. Amafisina etona ny fahavononan'ny fitsarana anao izay azony atao rehetra amin'ny fampanjakana ny tany tanalana andry iankina ny fampandrosoana ny firenena mahazo matoky izany ianao sy ny vahoaka malagasy manerina mosy. Misokatra manomboka izao izay tao mpitsarana 2024 izay fotoan'izay nanatanterana Andremy Seza Charles ihany koa ny fianianany hamatony Papanoa ao amin'ny fitsarana ambony azy sy Raketa Manga Odette izay filohan'ny fitsarana mpandrava didy. Fa anisan'ny naoraka tatoato teto amintsika ny fankanan-kerina ny kidnapping an'ireo vahiny indrindra ary anisany voakasika tamin'izany ny teratany indiana. Nanambara indrindra moa ny masoivon'izy ireo eto Madagasikara fa efa nifampiresaka tamin'ny tompon'andraikitra eto an-toerana izy amahana izay olana mahakasika ny fatrangana fakanan-keriny izay no mafisiny tao amin'ny fandraisam-peon'ny Piardina Razafindramanana sy Misa Razafinjatovy ihany koa fa tsisy fiantraikany amin'ny fifandraisany ity firenena ity amin'ny Madagasikara izany. Matetika ireo zanaka mpandrarana mpandraragoavana vahiny miasa sy mona eto Madagasikara no misy makan-keriny. Ny 700 izy ireo dia indiana avokoa. Efa nisy ny fepetrany ho raisina hoy ny nambarany masoivon'ny Inde eto Madagasikara ary ho amafisiny izany. You know, kidnapping of any person regardless of the nationality. Ny resaka kidnapping dia mampalahelo be foana ho sisy na tera-taninina iaran'izany. Ny zavatra efa nataon'ny ny Inde sisy ny ambasadiny Inde dia efa niresaka tamin'ny ireo manam-pahefana tompon'andraikitra eo amin'ny fanjakana tahaka ny polisy, ny gendarmerie sy ministra maro izahay mikasika an'izy io ary dia manantena sy tena maniry tokoa aho mba hitsaran'izany. Iza na iza no ambadika izany fankanan-keriny izany dia tokony ho samborina sy ho tsaraina araka ny lalàna malagasy ary tokony gadraina izy. Niara-niasa teo amin'ny lafin-drehetra i Madagasikara sy Inde toy ny fambolena sy ny maro hafa. Tsy ataon'izy ireo sakana eo amin'izay fifandraisan'izay raha teo ny tranga fankanan-keriny sesy teto Madagasikara raha ny voalazany masoivon'ny Inde hatrany. India-Madagascar relations, I always say in one word, excellent. Tena tsisy tomika ny fifandraisana entre ny Madagasikara sy India ary zavatra iray mivaingana dia ny président ny Madagasikara dia efa nandeha tany Inde ary mbola miamafy hatrany izany fiarah-miasa izany ary mbola mety mbola hiverina ho an'ny hitsidika ny Inde indray ny président ny Madagasikara. So it's one word, excellent. Nankalaza ny 27 taona nijoroan'ny Repoblikan'i Inde androany no mariany tamin'ny alalan'ireo hetsika ara-kolotsaina isan-karazany izany. Fa andeha kely any amin'ny faritry Mahajanga indray sika ny rongatra ny fangalarana moto tatoato tany Mahajanga. Isan-kerinandro dia saika hainoina tranga hatrany farany teo moa dia moto mpiasan'ny tao anivon'ny fitsarana iray no olona sibatra vokatry ny fiara-miasa tamin'ny olona tsara sitrapo no nahafahana nahatratra ny tambazotran'izy ireo niaraka tamin'ny moto alatra miisa 3 araka ity vaovao izay tatery ny mpanao gazety ny Joemina any Mahajanga ity. Olona manodidina ny 2 arivo teo no nahazo tombony tamin'ilay fanomezana natolotry ny filohan'ny Repoblika Mivady Omaly teto Mahajanga. Vary 4 taona omby miisa 5 no nozarainy tamin'ireto fianakaviana sahirana avy anivon'ny fokotany 20 eto Mahajanga ireto. Nandefa solotena manokana avy any Andrenivohitra ny filohan'ny Repoblika nanolotra izany teto an-toerana niaraka tamin'ireto tompon'andraiki-pahefana isa tsokajiny teto Mahajanga ireto. Ny lehibehan'ny faritra Boeny moa no nitondra ny teny fisaorana ho azy ireto nandritra izany fanomezana izany. Teto amin'ny kianja mitafin'ny Mahajanga no nanaovana ny fanomezana Omaly tolakandro.
Nankasitraka feno izao fanomezana izao ireto fianakaviana ireto na vonjy ary afaly izy ireo fa misy mahatsiaro amin'izao taom-baovao izao ho mariky ny asaramanitra raha teo no nanolorana ireto vary sy enomby ireto mba afanydrehetra mifaly sy ho marika ihany koa tamin'ity fahefataona nitondrany ny filoham-pirenena malagasy ity. Arak'izay hitantsika izay dia tsy ilay sary mahakasika indrindra ny alatra moto no narahantsika teo fa ny nofokena amin'ny tampihavanana izay natao tany amin'ny faritry Mahajanga. Hitantsika eto ihany ny fanadindiana mahakasika an'izay fangalarana moto tany Mahajanga izay rehefa tonga ny sary fa ho an'ny Toamasina indray aloha. Vokatry ny fandalovany rivodoza ava farany teo nitondra takaitra betsaka ny teo amin'ny fonjabe ny Toamasina izany. Trano ipetrahan'ireo gadra ny toerana fitehirizana sakafo hatramin'ny sakafo no simbana rehefa nisy aza nefa ny ezaka fanamboarana natao tao an-toerana. Ao anatiny izany indrindra moa ny isan'ny votoatin-dresaka teo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra ny fanamboarana ity fonjabe ny Toamasina ity arak'izao vaovao tatery Rodin no menjanahary izao. Potika hatramin'ny ampolisan-jato ny fonjamben'ny Toamasina tao aoriana amin'ny fandalovan'ny rivodoza ava farany teo. Raha ny tanteny an-toerana, efitra roa ipetrahan'ireo gadra no simba tanteraka. Vokatra izany, efitra iray ipetrahan'olona 20 no lasa ipetrahan'olona maherin'ny 300 amin'izao raha ny fanazavan'ny meny tompon'andraikitra tao an-toerana. Izay nahitana fahasimbana koa teo anivon'ny sakafo an'ireo voafonja, eo koa ny magasin mikasika momba ny fametrahana ny sakafo. Teo ihany koa ny bureau-ny mpiara-miasa sasany, ny poste de police, anisany nisy fahavoazana daholo zany atao amin'ny fonja izay misahana momba ny vehivavy dia nahitana fahasimbana daholo zany. Efa nirosy tsikelikely tamin'ny fanamboarana izy ireo ankehitriny no miandry ihany koa ny tolotanina avy amin'ny fitondram-panjakana. Raha ny tantara no jerena, efa tamin'ny taona 5 no niorina ity fonjaben'ny Toamasina ity ary tsy mbola nisy ny fanavaozana natao. Dia nanao ezaka tefy maika fotsiny aloha zany zay natao zay mba mindrana kely mba sitranay zany manala an'izay ina ma ty ny fahafenona teo anivon'ny fonja zay dia efa nandrafindrafitra kely n'izay tandrify eo zay tôlina teo ihany zany aloha naverimberina mandra-pahatongavan'le fanampiana na ny fanamboarana tena matomboka zany eo anivon'ny fonja. Laharam-pameana ny fanamboarana ity fonjaben'ny Toamasina ity sy ny amerenina amin'ny laoniny ireo trano simba ireo, izany dia tsinjovina sy ametrahana ny zoma olona na dia aty am-ponjary. Milafy ny fizahantany indraiky kosa dia tonga tao an-tsiranana ny sambo izay mitondra mpizahantany maro. Mpizahatany voalohany amin'ny ity taona ity ary itsidika nosy be sy antsiranana. Antenaina ho tsara kosa ny tsena ny fizahantany raha oharina amin'ny tamin'ny taon-dasa izay somary nidina raha ny fanazavana voaray. Ankoatra izay tsisy fiantraikany amin'ny fizahantany eto amintsika ny fanafoanana ny dia ataony Air Seychelles aty Madagasikara araka ity angom-baovao entiny Irina Andriamalala sy Misa Razafijatovo ity. Efa miverina tsikelikely ireo mpizahantany tonga eto amintsika. Ny 90 isan-jato izany tamin'ny taona 17 raha oharina tamin'ny taona 14 izany hoe nahatratra 7 sy 2 hetsy. Antony tonga izany ny valanaretina. Anisan'ny toerana indray mpizahantany voalohany sady maro antsiranana.
efa miatrana ao toerana ireo sambo mpitondra fizahantany tombanana ho mpizahantany ray etsy no avy amin'ity taona ity ka ny enalina amin'ireo dia tonga avy amin'ny sambo avokoa raha ny fanazavana mitondra mpizahantany 590 ny sambo iray tonga any amin'ny morontsiraka be mpizahantany amin'ity taona ity zao tsika tokony miandro amin'ny 60 000 touriste izy io zany sambo anankiroa eo ny tena ngeza fa misy sambo mandinika maromaro tsy latsaky ny $200,000 eo ny vola entiny io croisière io zany anatin'ny andro anankiray eto Madagasikara. Mbola mitana ny toerana voalohany amin'ny fisariana mpizahantany kosa Inosbe ho an'ilay sambo tonga ho antsiranana dia Inosbe, Diego, Toamasina no viana hotsidian'ireo mpandeha ao anatin'ny 2 andro. No ny faravan'ny tanànan'ny Toamasina dia toerana 2 ihany no ale. Rehefa betsaka amintsika ireo dia voandrina indirectement manao promotion des destinations Madagascar ireo au moins déjà au niveau national. Tsy hisy fiantraikany amin'ny fizahantany eto amintsika kosa ny fampiatonan'ny Air Seychelles. Raha tapaka ny fifandraisana ara-pizahantany amin'ny Seychelles dia hisy ny sidina vaovao ampifandray ny Inosbe, Dar es Salaam sy Antananarivo manomboka ny volana aprily avy izao. Fa mifandray amin'izay fizahantany izay hatrany dia nitondra fanazavana mikasika an'ireo antota taratasy vaovao takiny amin'ny fanamboarana passeport ny lehibe ny sampana mikarakara an'izay eo anivon'ny polisy pirenena. Aminy dia ho fisorohana ny fandranana olona antsokosoko no antony izany. Hisorohana ihany koa ny fampijaliana ireo malagasy mikasa ho andro Chine na firenena arabo araka ity fanampanazavana izay hoentiny lehibe ny sambatra raha mikarakara ny passeport eo anivon'ny polisy pirenena ity. Raha makany amin'ny toerana, raha misy amin'ny toerana tianao andanana anao dia manome alalana ny olona andananao certifié iny na légalisé iny any amin'ny mairie na préfecture amin'izay toerana andananao miampy ny photocopie ny carte-pondro le olona izay no présentena aty aminay zany mba azahoana midélivrer ny passeport. Tsy dia sarotra ilay izy amin'ny ankapobeny. Misy moa firenena sasany tsy mahasarosarotra ihany nanaovana an'izy nefany tokony zavatra primordial zay ho an'ny firenentsika sy ho an'ny taranakasika. Fanampitaraina ny mponina eny Ambotry manjaka kosa ny aratsy ny lalana mampitoy ny digy miainga eo amin'ny ara-malagasy ka hatrany amin'ny tanànan'izy ireo. Ireo fiara vaventy nivezivezy eny an-toerana moa no tena manafaingana ny fahasimbana ka izao ikaroan'izy ireo vahaolana izao nanao hetsika fanairana ireo tompona andraikitra mba anamboarana faingana ny lalana moa ny mponina tamin'ity androany ity tena toerana nipatitra ny vaovao Jerry Edouard sy Anja Rakotonoraina. Tiapandalana 3 kilometatra ity no ataon'ireo mponina ao anatin'ny 70 minitra isa-maraina eo ny fitohanan'ny fiara mivoaka mahazo ny digy saingy ampin'ny haratsy ny lalana zany lalan-dratsy feno lavaka tsy afaka andehanana mihoatra ny 10 kilometatra isan'ora sady mandany fotoana no manimba fiara na motera na kodiarana. Ireo fiara fitateram-bahoaka no anisan'ireo mizaka izany haratsian'ny lalana izany. Misy zany tômôbila zao mandeha dia mandeha izy zao maraina ny hariva izy miveriny tapaka ny resort vetivety eo betsaka amin'ny fahasimbana miteraky ny lalana izy zany tokony vita tory misimisy lasa taraiky amin'ilay lalana ka azo alina koa lasa mitombo ny lan'ny tômôbila. Misy fiatraikana amin'ny asan'ny amponina aty Ambotry manjaka, misy fiatraikana amin'ny zanakay fampitehan'ity lalana ity. Maro ireo fiara mifamezivezy ety ambaran'ireo mponina ho tena mpanimba ny lalana nefa ireo kamiao be mpanamboatra fotodrafitrasa hatrizay nanao hetsika fanairana an'ireo tompona ndraiky mpanjakana izy ireo androany. Tamin'ny fotoanan'ny fanokanana francophonie dia ny teny filoham-pirenena nanao décret misy izy hanamboatra ity lalana ity tapirian'zareo nanimba an'ilay lalana satria ireo camion izay nanamboatra ny projet amin'ny francophonie tsy maky tompoka no nahatonga lalana ohatran'izao hatramin'izao tompoka eritaona sy tapany aucune réaction avy any amin'ny manam-pahefana. Tsy vao aingana no mifamezivezy tamin'ity lalana ity ireo fiara be mpitatitra entan'ireo raha ny fanambaran'ny ben'ny tanàna Ambotry manjaka. Saika nampiasana ity lalana ity avokoa ny fananganana fotodrafitrasa tetỳ amin'ny manodidina tahaka ny fanamboarana ny kianjan'ny Maki sy ny hôpitaly manara-penitra ary ireo lalam-baovao. Misy ny tetikasa fanamboarana rokady izay handalo amin'iny faritra iny saingy mitaky vahaolana na vonjy maika ireo mponina. Voalohany zao nisy fanamboarana ny tena Maki io teo nandalo teo ny camion mpitondra tany simba tanteraka le simba le lalana dia hoe ho amboarina
malaiko ty moa androany tsy vita le izy dia tatioarina indray misy fanamboarana in'ireo kady iny dia mesimba le zavatra mangataka izay amin'ny fitondram-panjakana ministera dia mba akaiky misahana an'izy io projet io zany mba hanao ny terrassement an'izy io efa nanao fangatahana zay fangatahana maromaro tany ministera momba an'izy io fa mbola tsy tonga mivaly ny ankehitriny tsy ny commune Ambohitrimanjaka nefa no misahany ny faritriny raha ny fanazavana fa ifampizaran'ny commune Ambohibao Anteroka sy ny boriboritany fahenin'ny commune Antananarivo renivohitra tsy refeo amin'ny fitaraina nefa ireo commune roa ireo satria tsy mampiasa ny lalana hoy ireo mponina ka izao hanaovan'izy ireo antsoavo izao. Fanasiana fanaovazana kosa ny toeram-ponenan'ireo mponina eny amin'ny La Réunion kely ipetraka anaty tranolay azo antoka manomboka izao ny ankamaroan'ny mponina eny La Réunion kely anisany olana mianjaty amin'ny mponina eny an-toerana mantsy ny toeram-ponenana zarizary ka mampijaly azy ireo rehefa amin'ny vanim-potoana ny rotsakorana tahaka izao teny La Réunion kely ny jery ny zava-misy ary miaro soa rojoravaka sy doda raha jarinjato. Somokotra ery Lydia sy ny zanany mitony ireo entany fa hifindra anaty tranolay vaovao nandritra ny 3 taona tsinony trano sachet tsy zarizary no ny afin'izy eny mianaka ho azy ireo sady fonena ny La Réunion kely no toeram-pivelomana. Tsy mahofa trano dia nakety La Réunion kely mora velomana ety mba lafo daholo sy zavatra amidy tavangy sy kapoaka. Misy 30 ny fianakaviana toan'ny Lydia nahazo tranolay vaovao tety La Réunion kely. Tranolay vaovao izay nampanantenainy ny filoham-pirenena mivady tamin'ny faramparany taona 2014 iny. Anisany mahazo tombontsoa amin'izany ity renim-pianakaviana ity izay mbola eo andalam-pandravana ny trano teo aloha ahafana manangana ilay tranolay vaovao. Tonga dia efa nangatahana eto aminazy. Andriamanitra ny fiadanana ange omby anazy ary ambinina amin'ny asa izay ataony izy. Misy teknisiana avy amin'ny PNGRC tonga ety an-toerana manampy ny olona amin'ny fametahana ny tranolay. Misy olon-tena ny filoham-pirenena mivady amin'ny fizarana ny fitaovana kosa ny avy amin'ny ministeran'ny mponina sy ny tanora HVM. Matsapy izay fa tena mitsinjana tokoa ny fitondram-panjakana. Ankoatra ny fiahinan'ny mponina marefo teny La Réunion kely, misy ihany koa ny nofokena amin'ny fampihavanana no tanterana tamin'ireo boriboritany enina sy ny faritra Atsimondrano ary Avaradrano. Asa sosialy mifanojo indrindra amin'ny fanamariana ny fahefa-taona ny tompesan'ny filoha era Zonarmampianina. Fiamlafin'ny kolotsaina dia manome fotoanan'ireo mpankafy horonan-tsary indray rahampitso ny ekipan'ny Canal 7 vidéo. Horonan-tsary 3D no alefa mandritra ny tontolo andro rahampitso ho an'ireo izay mbola tsy nahazo ny tapakila ary dia tsara ny mampafantatra antsika fa mbola azo atao tsara ny manjivizany eny an-toerana raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Rahampitso indray ny fotoana eny amin'ny plaza Ampefiloha, horonan-tsary 3 samihafa no alefa amin'ireo mpankafy. Ny voalohany amin'ny folora ny Pokémon Je t'ai choisi. Omena fahafa-po ireo mankafy manga satria isan'ilay horonan-tsary Pokémon na Je t'ai choisi, izany hoe ilay horonan-tsary lava be long métrage izy io. Alors ça veut dire que je vais devoir commencer mon voyage sans Pokémon? Eh bien, à vrai dire, il m'en reste encore un. Le nom de ce Pokémon est Pikachu. Salut Pikachu, je m'appelle Sacha. On va être des super copains, toi et moi. Amin'ny roa tolakandro Geostorm. Des bâtiments entiers se sont effondrés à Hong Kong hier soir. L'averse de grêle la plus violente qu'on ait connue. On peut voir les dégâts à différents endroits et les véhicules endommagés par cette tempête. Tantara mampitaintaina be izy io hojerena en 3D, reality 3D zany hoe mampiasa an'ilay solomaso indray ary efa be dia be ny miandry an'izany. Ary ny maveur amin'ny efatrora. Je vous en prie, entrez. Bonsoir. Bonsoir. C'est un inconnu. On va le laisser dormir chez nous. Bonjour. Bonjour. Tu savais qu'il avait une femme? Izay iarahana amin'ny Jennifer Lawrence moa zany horonan-tsary mampitaintaina ihany koa izy io. Ampiavaka ny horonan-tsary alefa rahampitso ny vidim-pidirana izay nampitoviana avokoa. Natao ray alina ariary avokoa ny fidirana amin'ireo séance anankiray amin'ireo anankitelo ireo zany hoe na 3D na film tsotra dia nataonay 10 000 ariary daholo.
Mbola misy ny tapakila amin'izao fotoana izao, azo atao tsara ihany koa ny manjifa izany raha mipitso. Amin'ny valora sy sasany dia efa afaka tonga ireo mbola hividin'ny tapakila. Tanjona apetraka ny hanome fahafaham-po ny mpanjifa rehetra ary isan-kerinandro dia isy foana ny fandefasana horonan-tsary etỳ an-toerana. Araka ny nanarahantsika ny fanazavana sy ny fanadihadiana teo dia horonan-tsary anankitelo araka izany no miandrantsika eny amin'ny plaza Ampefloa, ny iray amin'ireo kosa no horonan-tsary 3D izay anasana antsika tsirairay avy izay mbola tsy nijery moa ho avy eny an-toerana satria mbola misy ny tapakila. Fa hiditra amin'ny vaovao any ivelany sika dia nitrangana aitrano mahatsiravana ao Malala atao amin'ny hôpitaly lehibe iray tao Korea Atsimo. 7 no fantatra fa namoiny ainy hatreto raha ny antotanisa mbola vonjimaika ary olona mahery ny 30 kosa no naratra tsy mbola fantatra moa hatreto ny antony nahatonga ny fahamaizana. Tato amin'ny sampana vonjena teo anivony ity hôpitaly lehibe teto Korea Atsimo ity no nitrangan'ilay aitrano mahatsiravina. Tsy latsaky ny 7 no fantatra fa namoiny ainy, 30 hafa naratra ka ny 9 amin'ireo ahina mafy ny toe-pahasalamany. Raha nambaran'ireo tompona ndraikitra dia ity no aitrano goavana indrindra niseho teto Korea Atsimo tato anatin'ny taona maro. Manodidina ny 100 teo moa ireo olona tao anatin'ny hôpitaly tamin'ny fotoana nitrangan'ny loza. Ity farany izay ahitana rihana 4 ary mampiatrano ireo olona efa nahazo taona. Tonga ara-potoana ihany no ny mpamonjy voina ka voafeny afo ary tsy nihitatra tany amin'ny rihana faharoa. Naharitra adiny 3 teo eo ny fifehezana ny afo. Araka ny fantatra dia tsy nanana ireny famonoana afo na extincteur automatique ireny ity hôpitaly Tradoza ity ka nampanano sarotra ny famonoana ny afo. Naneo ny fiara-mioro ho an'ireo fianakaviana namoy avana tamin'iny aitrano iny moa ny filoha koreana Tatsimo Moon Jae-in. Nandritra ny fivoriana vonjimaika izay niarahany tamin'ireo mpanolo-tsaina ahafahany mamaritra ireo fepetra tokony ho raisiny. Efa misokatra ny fanadihadiana amin'izao fotoana, ahafantarana ny fototry ny loza. Mampametra-panontaniana ny rehetra ihany anefa nahatonga ity fahamaizana izay niseho fotoana vitsy mialoha ny hanombohan'ny lalao olimpika ny tany mangatsiaka izay atao eto Korea Atsimo ity. Izay ireo vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany ny logité. Ireto indray kosa ny miandrantsika afaka fotoana fohy. Ao anatin'ny Waiza nampitomboina ireo skady fantenana ireo mpanakanto metrika ao anatin'ny RDJ Music Awards. Mpivady mahavita mitendry piano amin'ny alalan'ny tongotra sady mandiha izay kosa no hafakely hoentina amintsika ho an'ny annual. Isento ao anatina dokam-barotra vitsivitsy dia miverina ety indray aorian'izay Riza Tahina sy Gottlieb ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Eny ary dia miditra ny tapany faharoa ny logité tsika miaraka amin'ny Gottlieb arak'izao hitantsika izao manao ny ao tsara ny seza. Za ihany zao arak'izao hitanareo zao dia ohatran'izao foana mipoziko aloha nandritra ny fotoana maromaro. Ny antony aloha dia fitsinjovana ilay volom-bava tsy ho alàna. Ny ankoatran'izay moa zany dia zao misy resaka kely atsipiko ty. Dreminina moa zany efa namana ihany ato amin'ilay resaka télé. Izaho rehefa manao an'ilay transformisme ireny dia efa fantatra ny rehetra fa misy fitaovana ampiasaina, misy maquilleuse manampy, misy fotoana mividy accessoire. Ka ito dia manao antsoavo ho an'izay te ho annonceur-ko, izay te ho partenaire-ko amin'ilay transformisme atao. Ny transformisme zany dia le hoe alaina ny vatana amboarina dia amboarina atao ohatran'ny olona. Ny jiminina zany ho partenaire anareo koa raha ohatra nareo te hanao an'izay dia miresaka isika telotota fa dia eto miresaka an'izay satria mba fitomboan'ny taona zany zao dia miantso an'izay zavatra izay satria nahoana satria ilaina izay zavatra izay raha te hivoatra hiakatra ambonimbony zany ilay zavatra atao. Ary matetika moa zany amin'ny zavatra ohatran'ireny dia afaka misy partenaire mihitsy ireny zany hoe partenaire afaka annoncena tsara ao anatin'ilay izy hoe ny accessoire, ny maquillage sy ny fitaovana rehetra ampiasaintsika anaovana an'ilay izy. Fa za moa zao avy any amin'ny bypass dia roa minitra talohan'izao hoe karaha teto zao any tonga teto tapenantsika ty fa tsy maneno. Dia izay dia hiditra maso lavitra mivadika tsika dia alefaso aloha ilay famantarana.
Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente tsy ataontsika lava be arak'izany hitanareo zao zany dia miandry an'izay resaka izay zany tsika dia mitoy le fanamboamboaram-batana sy ny sisa mba hitantsika fafinaretana ny raisiko anatin'ny actualité nareo teo dia ny fonja efa tena manao antsoavo ahako raha izaho manokana efa mba niditra tanatin'ireny fonja ireny atso ny antony lozana ataoko akory fa mitsidika dia efa mba nahita ihany ny sary moa efa hitantsika ihany ireny dia izaho mametraka fanontaniana eo moa raha hosinary fa iny eo iny eo ihany ireo voafonja samihafa tany amin'ny toerana samihafa izay mitsoka mangady lavaka sy ny sisa dia mametraka fanontaniana eto raha zaho koa ny teny avolomaly zany dia mametraka fanontaniana amin'ny filohan'ny repoblika ako mametraka fanontaniana amin'ny tompona andraikitra ako ao ny sinoa ao ny karana manambola ao ny gasy manambola amboarina na fonja ohatra zao ambala tavoangy le hitantsika teo na diso na tsy diso ny olona voafonja manana ny zony izy iketsika izay ao ary io ambala tavoangy tamin'ny fotoana nanamboarana azy périférika ny tanàna ny ambala tavoangy tamin'ny fotoana nanamboarana ny Antanimora périférika ny tanàna Antanimora efa lasa tafiditra ao anaty tanàna mpivoambe zany izy dia io Madagasikara mahita trano béton be mitsangana mahita trano visy fitaratra be mitsangana mahita trano mijoalajoala trano be n'Antananarivo mitsangana any ny faritany tsy hita pesipeseny ny isan'ny trano atsangana dia ho ia mantsitsika malagasy tompona andraikitra gasy manambola tsy manana sy ny azo atao manamboara fonja isika mety amaly ndray tsika hoe nanka tetibola miandry bailleur de fonce zao raha eo masony trano tena tsara tare be deabe mitsangana eto Madagasikara dia mba menatra tsika malagasy eo amin'ny endriky ny fonjatsika dia raha ohatra ka misy olona tsy voatsara ka ny anaty fonja izy mampalelo izy raha ohatra izy ka tsy meloka satria miaina zavatra tserany miaina izy rehefa any raha voafonja izy ka tokony ho ahitsy satria meloka dia miditra anatin'ireny fonja ireny miratsy be mitoetra ny voaka avy any satria ratsy be ny fepetra Antanimora tsy afa fantatritsika fa anosy lava dia mbola fonja mbola ao anatin'ny fahalalako azy ao anatin'ny karazana fonja ao ampiasaitsika ihany ka dia atsipo ny teny any tandroko nimby atsipo ny fonja anepony voafonja raha mba mety re satria manangana tranontsika ato trano be mijalajoala e be oririka trano be mijalajoala nalakely trano be mijalajoala ny fanjakana afaka mba manindry ireny mpanamboly ireny ihany omeny autorisation nareo anao ty trano ty fa manamboara fonja ray milay be ry tsy ny olona teo any ponja ihany koa fa rehefa mijery ny film amin'ireny fonjany any Fresnes Fleury Mérogis sy ny Alcatraz sy ny rehetrarehetra reny dia voafonja le olona fa tsara ihany ny fepetra ao anatin'ny famonjana azy télé bibliothèque atélé fiasana misy an'izany angeny atsika rehefa manao conférence de presse tamin'ny resaka hosinary fa ny olona tompona andraikitry ny fonja dia indraindray ohatra mampalelo ihany le rony aloha rehefa hitantsika ny sary teo momba ny fonjana ambala tavoangy dia mampalahelo dia izay tsipiko fotsiny ny hevitra satria tsika koa manana trano be deabe mipetrapetra-potsiny eny avadio fonjy reny raha mety tambo trano mpandraharaha efitra lakozia latambatra mba ohatra ny olombelona rehetra ny voafonja tsy misolo tena azy reo akory fa zavatra hita izay dia izay masolafitra mivadika kely fotsiny foy fanontaniana anankiray ny olona tsotra na ny citoyen ve afaka miresaka ampitiavana sy mpahatsorana amin'ny tompona andraikitra tahaka ny polisy ny zandary ny miaramila ny mpitsara zavatra anankiroa ny resako namana tratra ny zandary teny Ambohibao anahirana be le resaka ary nalefana tao amin'ny radio any keo lasa adihevitra be zahako indray any keo nanao fifamoivoizana teny Talatamaty dia misy embouteillage be dia mba nanao fanamariana mpitiavana raha mijery télé moa izy zao dia miala tsiny salut fa tsy hanao an'ireny intsony aho tsotra ny zavatra teneniko ory madama gendarme hitako kosa fa le fil akavio alefanao be loatra dia ohatra ny alefanao kely le anay mbo statistika ny resahako io dia tsy maninona ny miteny hoe manao ny asanay zay na ohatr'izany fosy izy darama dia any zay valina raha mifanena amiko izy rahapisina raha fakapitso tena hijanona dia anontany hoe ndoranga mba hiresaka so dia mba misy hevitra avy ety amin'ny citoyen azo anampinanareo momba ny fifamoivozana faharoa banky mahazo miteny ve ny client hoe misy zavatra manorosorony momba ny banky
ny carte bancaireko BFM bankako na teliny gaby tamin'ny latsinainy amin'izao rotenena antsika zao mbola tsy ty amiko io carte bancaire io azavaiko gaby ery amin'ireo kady akaikiny total vao misokatra eo io le gaby tsisy banky eo akaikiny natsofoka ny carte tapaka ny réseau na teliny le carte de natsona zay tokony natsona ohatra ny jirama rehefa tapaka ny rano atsona ny jirama raha ny alohan'ny compteur anazy raha théorina compteur anao plombier ny atsona eo ary izy ny atsona tsy misy natsona ny total le akaikeo tsy anay io atsona ny BFE ala loatra Brinks ny tompona andraikitra an'io tsisy Brinks azo atsonako zay nga mana numéro na Brinks ny pisony nantanina ny BFE ny tompona andraikitra amin'ny Brinks io Brinks ny tompona andraikitra le gaby tsisy banky eo akaikiny de nantaniny ny BFE ny Brinks ay miandry Brinks ao aka n'le zavatra ao zay vao jerena ny carte bancaire anao vao tely lany verina ny réseau manko avy eo tsy mivoaka le carte latsinainy talata alarobia ay efa nisy Brinks mandalo ony fefa mivoaka taony le carte anareo laka misy efa any amin'ny Brinks ony fefa olainy BFE de zomandro mbola tsy azoko le carte bancaireko noho izany mpanjifa ny tena manao fanamariana inona no hevitra avy aminareo tompona andraikitra ny BFE zay isorako satria de ny serasera mihitsy Brinks raha misy numéro natsoko tady vahaolana nareo de mba hoe vahaolana izahay satria tahaka ny hoe tapaka ny rano de mitobaka eo amin'ny tokotany 10 andro tsisy tonga ohatra fa ny jirama aloha tsy manao an'izay fa tonga izy de mba fanamariana satria tsy zaho irery fa maro isika no efa nanana zay carte bancaire na telo mikaby izay misaotra tompoko eny ary tafidany afatra fa ivadika anatin'ny kolotsaina ndray sika kolotsaina izay resahantsika ny fanomezana mari-pakasitrahana an'ireo artista ny RDJ mozika zany a ny ampy sokajy maromaro ny fifantenana ho an'ity taona ity ary dia iresaka an'izay ny hoaiza ho an'ity androany ity fa anisany vaovao ray mety nampalahelo ihany koa andreo mpankafia ny fanafoanana ny fampisehoana izay tokony ataony tarika anjila ny alahady zao izany moa dia noho ny tsy fahasalamany Richard nafantatsika hoe njila andahoarana ny fanampanazavana mahakasika an'izay. Isan'ireo mahazatra isan-taona ao anatin'ny RDJ Mozika Awards ny fanomezana valisoa an'ireo mpanakanto mendrika indrindra araka ny sokajiny avy. Santonany amin'ireo ohatra ny mpanakanto vao misandratra, mpanakanto miavaka amin'ireo karazana gadokira, ny fampiaraham-peo tsara indrindra sy ny maro samihafa. Amin'ity taona ity kosa dia tafiakatra 2020 ny sokajy ifaninana. Nampina tao anatin'izany ohatra ny comeback de l'année na ny fiverenan'ireo artista ela tsy hita eo amin'ny sehatry ny mozika. Rebika, 2023, Daop, Fania, hita anatin'izay ihany koa i Parson Jacques, taona maro no nanaovany mozika, saingy zava-baovao aminy aloha hatreto na tafidirany ao anatin'ireo hofidiana. Nafaly alohany tsy mbola nisy ohatran'izany hatramin'izay fa faly zany ary tena hita mihitsy hoe le tena mitsinjo ny artista maro ireo hira niteraka resabe nandritry ny taona 724 ihany koa ireo mpankafy io kosa indray ilay nantsona hoe musica buzz misy adimy ireo tarika ho safidiana ao anatin'io ka ao anatin'izany ibema hira nalaza tamin'ny faran'ny taona nataony DJ Smex sy Samoane. Izy aloha efa nieritreretina ihany ho tian'le olona lizy satria za zao mihira manana nirako manokana dia misy hafa koa manana nira manokana fa ohatranazy za zao nanao an'le mampime dia hitako hoe hita ao amin'le clip zany dia na zao ary efa hita lazainy olona hoe maty zao dia tsika tsy maty fa tsika ary ny tena tratrany taona. Alam
diso anjara ihany koa anefa ireo mpikarakara satria dia misy tahaka ny tamin'ny taona lasa ihany koa ny sokajy spectacle de l'année izay seho goavana sy nahafinaritra indrindra tamin'ny herintaona. Ankoatr'izay, maro ireo artista efa malaza sy efa nominé isan-taona no mbola tafaverina ihany ao anatin'ny filaharana ho an'ny ity taona ity. Vao sokajy ao anatin'izay ohatra itansimena, sokajy roa no misy azy, ny mozika milamina sy ny mozika mafana féminin. Tsara manko le misy hoe maro-pakasitrana ohatrany hoe raha ezaka e ohatrany hoe miezaka manao zavatra tsaratsara kokoa zany ianao a amin'le izy zay zany no hitako nazy sady tsara koa zany hoe mahazo maro-pakasitrana zany mba voninahitra koa e honneur. Santonany amin'ireo sokajy ifaninana ihany ireo ny tany sain'ireo efa nanomboka tamin'ny 2 janoary ny fifidianana. Ireo mpankafy no aneo ny safidiny malalaka amin'ireo mpanakanto sy tarika everiny famendrika. Amin'ny alalan'ny SMS ihany no misafidy ireo mozika tianao sy mpanakanto mendrika hitanao fa mendrika tao anatin'ireo efa mendrika efa safidin'ny PNR DJ ireo misy ihany koa amin'ny site web ahafahanao misafidy isan'andro isan'andro afaka misafidy indray mandeha isan'andro ianao dia fitambatra ireny vote rehetrarehetra ireny no mitambatra any amina commissaire au jeu anankiray izay mamoaka hoe tia no nitarika zany anatin'iny sokajy iny. Amin'ny sabotsy 3 febroary manomboka amin'ny 2 ora tolakandro kosa iny amin'ny CCI Vato ny fandraisana ireo mpanakanto voafantina amin'ny RDJ mozika. Amin'ny 4 ora sasany no manomboka ny lanonana fanomezana ireo valisoa ho an'izay mendrika indrindra. Mampilaza ireo mpankafy njila rehetra kosa ny mpikarakara niseho saika ho tanterahana eny amin'ny CCSK Antanimena ny alahady 27 ny volana janoary izao fa ho foanana aloha izay fiankarantsehatra izay anatin'ny tsy fahasalamana tanteraka i Richard amin'izao fotoana ka voatery nampidirina hôpitaly ho Malial any Mayotte. Raha ny fanampim-baovao dia tsy fahasalamana eo amin'ny fo no nahazo an'i Richard izay fantatry ny rehetra hoe njila. Andrasana ny fahasalamana ka ho lazaina miandalana eny ihany ny daty amindrana ny fampisehoana. Mbola anakery ihany ireo tapakila rehetra efa lafo raha ny fanazavana nomeny ny mpikarakara. Mirarosoanjila aloha zany fa tena mazana be zany. Ny eo amin'ny RDJ indray moa dia izay moa zany voasafidy manolotra. Zany hoe le kategoria koa zany raha ohatra ka zaza ohatra mba manoro hevitra fanampiny dia tokony misy ihany koa ny kategoria amin'ny tarika azakivy ohatra dia ny tarika kopisoloka dia ny tarika ratsy akanjo indrindra amin'ny klipy dia ny tarika bedrone zany hoe bedrone loatra ny klipy ohatra ny na tarika azakivy ny tena tiako atao hoe manao ka manao fa tsy milay dia mba amena mifahakasitrahana sy fahaporisihana hoe tena mahereza foana fa tsy alaza ve nareo lay androany mandany vola matraka azy fa tsy mahazo contrat mihitsy ahoaritra azakivy alatsy eny ary ivadika anaty vaovao hafakely indray. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente talenta izay no resahantsika mety hoe hafakely ity talenta nanan'ny olona izay ho resahantsika ity tsy olona ray fa mpivady ireto entina amintsika ireto manan-talenta eo amin'ny fitendrena mozika amin'ny alalan'ny tongotra izy ireo nda ho arahana ny sary. Talenta miavaka ary tsy fahita firy tokoa no anaran'izy mivady ireto. Leo Moreno sy Silvia Zotto no anaran'izy ireo, teratany italianina. Mahavariana tokoa satria raha maharitra amam-bolana maro ny fianarana mitendry piano amin'ny tanana, hafa mihitsy kosa ny azy ireo satria dia mahavita mitendry piano amin'ny tongotra sady mandihy. Ao anatiny tarika mivoy ny gadona pop-up antsoina hoe Il Grande Piano no misy azy mivady. No io moa dia tsy maintsy nampanamboatra piano ngeza ahafahan'ny tongotra mitendry izy ireo. Teto izao dia ny hira famantarana n'ilay horonan-tsary Pink Panther no nataon'izy ireo.
dia vahalalana avokoa noho izany ny rehetra mahita ity talenta hafakely ananan'izy mivady ireto. Hatreto dia mitety ireo tanàna maro eto Italia no anehoan'izy ireo izany. Efa hatramin'izay mihitsy moa izy ireo no mankafy ny mozika raha ny fitantarany hatrany. Tsy niona fotsiny teo anefa izy mivady fa niezaky nitondra fivoarana mba hiavaka amin'ny be sy ny maro. Horonan-tsary iray antsoina hoe Big no nitsiriny hevitra ary nanomboka ny taona 2024 izy ireo no niseho ampahibemazo voalohany rehefa nitendry ny bande originale n'ilay horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe Fabuleux Destin d'Amélie Poulain izay lasa nalaza be. Matanjaka izy raha manandrana ny 400 volt ohatra. Langako zany sama mpitahotra ololeo. Lasa somary ny ampidi ihany moa zany ny azy mivady reny dia mahafinaritra ihany izay talenta izay. Ny toetry ny andro rapito. Amin'ny ankapobeny aloha dia somary mihena kely ny faritra misy ny orana ho an'ny Rampitso. Ny faritra any Antsirabe izay io no tena maloka indrindra aloha ny Rampitso. Ny maraina dia efa maloka ho feno rahona ny lanitra reo any Antsirabe any ary ny tapany hariva kosa no vinavinaina fa ho avy ny orana. Isy ihany koa ny orana ho an'Antananarivo sy Fianarantsoa ny tapany hariva ny any Toliara dia mety ahitan'izay orana izay ihany koa fa tsy haritra izay ary ny mety ho maraina ihany no isy an'izay orana izay raha ny vinavina hatrany. Na izany antsany maripana ambony indrindra dia mbola ny any Toliara hatrany izay hitantsika 30 degré. Mahajanga 30 toa masina sy Antsirana anaty 30 ny mafana indrindra. 40 mangatsika indrindra Antsirabe sy Antananarivo arak'ireo hitantsika ireo hatrany. Miamotra kely 2 minitra indray ny fotoana hiposahan'ny masoandro amin'ny 10 ora sy 20 minitra izy no hiposaka Rampitso amin'ny ora sasany mahery 30 minitra kosa no hilentika tsy misy fiovanany amin'iny. Izay no azo ambary raha atao anatin'ny logité raha tsy misy anampiny ianao. Ny anampina dia le teniko teo zany amin'ilay hoe olona manana filinina tsara le mahita an'ilay tsirony amin'ilay zavatra le ataontsika eto ka afaka manao partenaire ko amin'ilay resaka transformisme fa tsy voatery ho eto ihany le izy fa dia na ny kafara dia ampiasaintsika be dia be le zavatra mbola azo atao mantsy. Ohatra hoe menga veto aho zany dia makany Allemagne dia hitohana dia fijavona any dia miverina ohatra. Le koatran'izay dia mbola le antsoavina ataoko teo hoe rehefa tena jerena amin'ny saina tsy miangatra, rehefa dinihana ara-toekarena, rehefa dinihana amin'ny fomba fitantanana sy ny sisa manana olana ny fonjantsika noho izany manamboara tsaratsara. Sy ny apôstôly Cornirako amin'izany fa velome. Satratsika rehetra dia Rampitso indray ny logité manaraka veloma tompoka. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafiziny ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT.